Isaorantsika mandrakariva Andriamanitra mbola afaka miombom-bavaka amin'izao fiarahana mifampitrotro am-bavaka izao isika. Ho asaiko am-pitiavana ary ianao. Misaotra anao hatrany izay re eo ny amin'izany tombontsoa izany fahafahanay mifampivavaka. Koa mangataka izay famelan-keloka fahazahoan'antoka fiadanam-po fahasahiana ihany koa hirosoanay amim-pinoana eo amin'ny seza fiandrianan'ny fahasoavanao. Vavaka manokana izay ho an'ny Lycée Privé Espoir ao Ankadinondry Sakay. Efa notahianao izany seha-panabeazana izany, koa mino sy matoky izahay fa hidiranao an-tsehatra hatrany ireo mpiara-miasa, ireo mpitantana rehetra ao anatin'izany Tompo ô, dia hamokatra tsy hoe ho ara-tsaina ihany fa ho olona izay manompo sy tia manolo-tena ho anao ary indrindra indrindra ho vonona ho amin'ny fitsenana anao. Toy izany ihany koa ny tanjona manokana ny ah, Chef Ten Liliane izay mba ho isan'ireo mpanomponao mahatoky indrindra amin'izany sehatra fanompoana izany dia hanana ah, tanjaka herim-panahy ny fanandramana ara-panahy izay angatahana Tompo sy irina dia ny tehirizanao azy ireo amin'izany sehatry ny fanompoana izany. Koa omem-boninahitra ny anaranao, ary ny tsirairay avy kosa dia mba hahita fifaliana. Tononina izany vavaka izany ho amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.